Bonjour, bonjour, akory iaby, akory antsika jiaby ô. Bon, vidéo-nakahy ty resaka proposition izy ty, resaka proposition. Hitanareo fa ela antsika miady resaka province autonome, décentralisation, état fédéral et j'en passe et des meilleurs. Et depuis antsika nahazo indépendance tsika, antsika miady fô, antsika miady fô, tsisy olo fagnaraka. Le mpitondra io mampiady atsika fô, mampiady atsika, mihina rô, voky, milefa rô, ataondreo zay, mampiady atsika fô raha ataondreo. Mampiady atsika rô miaraka boaka Antananarivo, mampiady atsika rô, zay raha ataondreo jiaby mampiady atsika fô. Proposition nakahy raiky fô, araiky fô proposition nakahy. Agnatin'ny transition ty, agnatin'ny transition ty, 2 ans zegny, nagnino tsy apetraka anareo décentralisation effectif, vraie décentralisation, tsy araiky ataonareo ah décentralisation ty avao. Nagnino tsy apetraka anareo décentralisation durant le 2 ans? Ino antony? Fotony aitsika colonel Michael magnano zay raha mety aminazy, ary fa magnano izy mbola avy fo critique, mbola avy fo critique io. Amizay atao karaha système maramila volaniko zegny, amezana directif province jiaby, amezana directif ty, objectif à atteindre, mission, objectif à atteindre, azonareo zegny, laisser le carte blanche amin'olo jiaby. Fô ty raha zay tsisy proposition n'olo ao baka ireo volagna hagnano référendum, hagnano io amizay idioviny liste électorale jiaby, idioviny, mila marigny raha jiaby, atao audit olo jiaby, atao audit olo jiaby, apetraka durant 2 ans io tsika mizaha io, tsika mizaha, tsisy olo mamadimadiky, tsisy olo. Fôtony problème tsika volaniko aminareo zegny, même atao fifidianana izy ty, resaka référendum ty, tsy maintsy angalatra vato rô zegny. Atsika tsy tranquille depuis atsika nahazo indépendance tsika, zegny mampiady atsika depuis. Donc anareo député amin'ny Assemblée nationale ao, fotony anareo volagna anareo miasa, nagnino tsy apetraka anareo proposition zegny durant 2 ans aloha edy, essayer-tsika edy décentralisation ty, asa mety décentralisation ty aloha edy, essayer-tsika io, tsika mizaha izy, fa kaza mamadimadiky olo fo volaniko aminareo zegny, kaza mavandivandy fo, kaza megna pression ambilazy miasa io, tsika mahita ino fay agnatin'ny décentralisation agnatin'ny 2 ans zegny, mety rectifier-tsika io amizay au bout de 2 ans. Ah, tsy nety décentralisation igny e, ah, soit nety décentralisation, allez, atsika mipasse référendum aloha, ino tadiavinareo, état fédéral, soit ino, soit ino, soit ino, zay mety amitsika amizay. Mais izy koa tsika mbola agnatin'ny état central fo volaniko aminareo zegny, izy koa mbola miambigny Zanahary avy andeha ama problème Madagasikara, soit miamby Russie, soit miamby la France, soit miamby Américain io, atsika tsy tafaboaka zalahy. Izy koa toetsaignintsika ty tsy miova io, atsika tsy tafaboaka io, tsy tafaboaka volaniko aminareo zegny. Donc fa ela atsika miady, maromaro olo naty, maromaro depuis za teraka za fa naregny état fédéral, décentralisation, tsary namezanareo zegny. Pour une fois, 2 ans ty, 2 ans ty apetranareo izy, non seulement moramora asany colonel Michael, fôtony izy en tant que président izy mizaha izy miampy, izy koa misy raha tsy mety aminazy, direct volagny, signaleny e, tsy karaha zegny e, karaha ty ta i ambila carte blanche chef de province, ambilanareo izy mandeha mitady partenaire anazy, mampidriky vola amin'ny faritsinazy, zay tsy mahavita mety ampiatsika izy, fa ataotsika essayer décentralisation ty eo amizay tsika amare tsy mitomagny. Ah, nagnino ma tsy nataotsika essai ty 2 ans zegny zala? Tsy digninareo eko anareo politicien aby io, dinosaure de la politique. Ino raha ataonareo zio? Anareo fa miprépara 2028 ty, karakory angalarinay vato, karakory zay hipetraka io. La plupart fa karaha zegny fô, la plupart fa karaha zegny fô, miala handry midriky Ravalo, miala Ravalo midriky Hery, miala Hery midriky Bora Regrage, miala Bora Regrage midriky Siteny, miala Siteny, ireo samby ireo fô, ireo samby ireo fô. Je suis désolé, ça ne marche pas. Ty ny ataonareo amizay aloha, mila, comment dire ça, caution mila atao milliard. Dikan'izay olo misy idée izy koa tsisy vola zegny tsy mahavita, tsy amaizanareo même pas la chance izy, même pas petit espoir izy, or que izy manana idée maresaka, or que izy manana idée maresaka, tsy amaizanareo même pas petit espoir. Fotony fampanonganareo andeha hitandatsika député izy, idée nazy tsara, raha anazy jiaby tsara, mais tsy mahavita fotony tsisy vola izy. Fotony raha io kinianareo, ça veut dire que politique io nin'olo manam-bola fo izy koa. Olo tsisy vola kaza mihitsika agnatin'ny politique a. Donc au lieu que anareo zio mitady excuse jiaby, anareo mitondra jiaby ao, nagnino tsy apetranareo décentralisation effective durant la transition? Fotony za mivolagna aminareo, la vraie constitution volako aminareo zegny, c'est la constitution de la décentralisation 2010. Raha indesinareo constitution andesinareo io, constitution de consensus, fotony anareo isanany mila miady fo. Ah, miala Ravalo, miala Hery, miala ty aloha midriky ty. Anareo sambanareo ao fo amizay, anareo sambanareo ao fo. Donc cette fois-ci volaniko aminareo io, tsisy, normalement le colonel mavita mivolagna fa arakaraka ny député izy koa tsy apetraka anareo décentralisation. Ça veut dire fa député koa tsy mila raha zay, nefa nivolagny bora réglage azo koa no bora réglage mivolagna. Tsy possible ke atsika boka avaritra ke tsy tia décentralisation, tsy possible zay. Firy amizay député boka dans la côte? Firy io amizay? Tsy amezatsika tsingo. Ah, ireo Merina io, reo Borizana io tsy tia hagnano zo, tsy amezatsika siny ro zio. Anareo député agnatin'ny Assemblée nationale, apitranareo mivolagna fa allo apetsaka atsika décentralisation effective, rien d'autre. Ah, ary anareo vola mivola, ah, tsy tiandreo reo boka Antananarivo amarao zany, boka Antananarivo mila zo reo koa ny fahaempaka reo koa ny fahaempaka. Olo boka Antananarivo tsy mila zo ireo fa zatra magnano affaire maloto zegny. Olo tsy mila zo izy koa le madinidinika aby io fo ireo mandeha mifidy aby io fo ireo fa mila koa zo. A olo jiaby fahaempaka io mamonomono atsika. Volaniko aminareo isana isaka fitondragna avy eo tamy Ravalomanana, Hery, Zafy Albert jiaby, raha tsirika teo mila misy maty fo vahoaka malagasy, or que raha zegny tadiavin'ny vahoaka malagasy depuis agnatin'ny 2 ans apitranareo izy, simple ane apitranareo izy. Raha raiky koa volaniko. Non, mais justement baka zay de farany mivolagna: "Ah, anao tsy tia Ravalomanana." Ino mba tsy ataovako Ravalomanana? Volaniko aminao, ino tsy ataovako Ravalomanana? Apitrano boka décentralisation, apitrano boka décentralisation, apitrano boka état fédéral, fa ko tsy miaraka amy Ravalomanana. Ino mba tsy atiavako izy? Donc politique nareo tsy mety aminakahy ke tsy tiako olo. Non, apitraboka décentralisation. Anareo karaha mahay magnano politique, anareo jiaby ao, anareo koa mahay magnano politique. Nagnino Madagasikara niany lake? Tu vois, on est les derniers. Nagnino Madagasikara niany dernier? Ah, maro anareo. Ah, mila intellectuel, mila mivora atsika, mila tsy haiko ino eh, tu vois, tsisy olo navita io. Anareo volagna navita Ravalomanana, navita ino, navita ino, navita izy amin'ny entreprise nazy, navita izy tsara amin'ny entreprise nazy. Niady izy kolokolo, izy niady kolokolo igny karaha io izy zaraiky fo magnano kolokolo. A izy zaraiky magnano kolokolo, monopoliser ny entreprise jiaby zay. Tsara ny tsy mivolagna izy koa nampanonga 7 %. Volaniko aminareo zegny, croissance 7 % de croissance zegny tsara, mais qui a profité? Entreprise nazy miprofite raha io, fa tsy vahoaka madiniky, tsy vahoaka malagasy. Nalainy passeport jiaby aloha Antananarivo, magnamboatra passeport. A ke anao vahoaka madiniky io, anao tsisy la monnaie, tsisy vola, lalagna ratsy, mila mandeha Tananarivo anao amy karamanao ohatrino, amy karamanao ohatrino. Justement boka, mon frère, zay volaniko allo agnatin'ny transition ty, volaniko aminareo, ampitranareo tseniky a décentralisation effective, fotony tsy possible reo zio hagnano raha zay, fotony mila passer référendum, mila mivote raha jiaby. Au moins agnatin'ny zegny volaniko, constitution i de Didier Ratsiraka, normalement c'est décentralisation. Apetraka ny décentralisation io tsika mizaha izy, au moins ny essayer-tsika pendant durant les 2 ans. Malaky ny 2 ans zegny, malaky ny 2 ans zegny. Agnatin'ny 2 ans vita igny, atao fifidianana io tsika magnano référendum io amizay. Azovy mila décentralise, azovy mila état fédéral, azovy mila état central? Ah, des fois za fa mavozo aby fôtiny élection ndreo io, élection ny olo misy vola, olo misy vola ireo izy io fa miprépare élection io, fa mangala vola rô aty, mamory vola, fa miprépare rô 2 ans. Zay volaniko, atsika boka avaratra ka za mangigny, raha jiaby zay fa préparendreo, raha jiaby zay fa préparendreo ireo, fa prêt. Tsy hitanareo reo magnasary mangigny, olondreo fa napetraka andreo en place, tak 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 tak, ministre ao olo, la plupart mahay Ravalomanana, mahay Andry Rajoely, mahay anareo volagna fa Andry Rajoely fa tsy eo dans votre tête là. Vodiny izy mangigny, Ravatomanga mbola tsy eo e. Vola volaniko aminareo zegny, vola tsy mahay magnano prison, vola tsy mahay coup de fil fô i averina aty, avery de ataona aty, ataona aty, tu vois. Anda atsika amizay mangigny zao mba volana dibera ndraiky yaourt. Za tsy mijery dibera ndraiky yaourt zay. Za olo mihina vary, za olo mihina mahogy. Amezanao dibera ndraiky yaourt, jireko aia mba zay, jireko aia, tu vois? Non, mais raha volaniko aminareo, apitranareo décentralisation io sérieusement durant les 2 ans zay volaniko izy koa tsy tafapetsaka décentralisation io, ça veut dire que anareo député tsisy raha ilaigna anareo, tsisy raha ilaigna anareo amin'ny Assemblée nationale ao, tsisy raha ilaigna anareo. Izy koa mbola tsy tavoboaka anareo décentralisation durant les 2 ans, tsisy raha ilaigna anareo. Ataovanareo essai, au moins tsika nagnano essai, vita zigny tsara io, tsika mizaha ah ino fahita agnatin'ny décentralisation. Ah, misy raha ty tsy nanjary, misy raha ty nanjary, misy raha ilaigna, misy raha tsy ilaigna. C'est comme ça qu'on fait. Niany foa nareo volagna ah colonel Michael igny, ah, comment dire ça, ah, tsô fa nivadika e, nahita pouvoir eh. Maramila igny volaniko aminareo zegny, maramila igny, maramila déjà olo miaraka miasa aminazy mbola tsy hainy zegny. Alohany maramila mandeha mission, on forme pendant au moins 4 mois antreniky miasa resaka maramila. Après 4 mois mandeha mizaha izy magnano métier nazy, hain'olo miaraka miasa aminazy. Après amizay mandeha sur le terrain izy, alefany ty mon capitaine, ty zone nao, ty zone nao, ty zone nao, tu vois? Eo amizay miasa olo jiaby zay tsy miasa. Azovy i a Diego par exemple, tsy nagnano araiky ty, tsy navitany, je sais pas moi, terrain Drakaka tsy vitany, tsisy proposition izy, tsisy raha ilaigna chef de province ty e. Allo, miala izy, on s'en fout, on s'en fout. Izy io ty agnatin'ny transition zay, tsisy élection, donc ino raha atao? Apitsa olonao zay ny volaniko. Tokony ny ravagny l'Assemblée nationale izy niany tsy ravagninareo, bon, ampiasanareo lohanareo amizay boka e agnatin'ny Assemblée nationale. Ambilanareo volaniko aminareo zay, député mivote la loi, ça veut dire décentralisation. Décentralisation, y a pas d'autre solution volaniko aminareo. Izy koa ty zay atsika hiady fo ndre i raha volagninareo de olo mipetraka io, atsika tsy maintsy hiady fo ary tsy maintsy ampiadivindreo fo atsika a amiagnatrigna araiky ty, amiagnatrigna araiky ty, amiagnatrigna araiky ty. Non, atsika olo misy vola, Madagasikara misy vola, fa atsika tsy mahay mampiasa volatsika fôtiny maro loatra mpangalatra ao. Vous vous rendez compte, hein? Niala fitondrana an'Andry Rajoely, zava firy olo agnaty blanchiment d'argent nangalatra azy ty na CNaPS res e corruption fo. Normal zegny aminareo, dikan'zegny anareo mety mbola mety ambela ola fo anareo député, anareo fantondra zay confiance zay vahoaka hagnano confiance aminareo fo. Azafady, zay fa nohaninareo, fa nivangonareo kobay, fa ny violenareo zay mbola zay agneky fo. Non, apitsanareo décentralisation io, tsika mizaha izy pendant le 2 ans io, tsika mizaha ah mety fa tsy mety ah. Ary Fanirisoa ambilanareo izy miasa, c'est la seule. Za mivolagna aminareo zegny, ministre de la Justice Fanirisoa izy hitako. Au moins ministre tegna magnano izy io, hita maso ma magnano marigny. Arrêté par ci, blanchiment par là, arrêté i. Raha tsy vitan'Andry Rajoely pendant mandat anazy, tsisy raha vitan'zao igny. Niany reo magnasany mampalahelo. Ah, Rina tsy haiko mitady mampinono izy. On s'en fout, on s'en fout. Amaiza rano mahogo agny zanakanao, je sais pas moi, fais quelque chose. Zay ty olo velogno tamin'ny ampango mahogo, raha jiaby zegny zay koa velogno e. Zay tsy naty ke zanakanao niany tsy mila amaiza sabeda agny amegna, on s'en fout ça, hein. Donc raha volaniko aminareo sérieux izy koa tsy apetsaka raha zegny, atsika mbola hiady fô. Za vo niany fa vola ah, ino mba raha ataon'ny colonel zay mila journée mi 16 ans nareo nitomagny nahazo Rajoely. Au bout de un mois anareo mivolagna fa Zanahary Mikael igny, colonel Mikael, tout de suite alefa ny jiro jiaby, alefa ny jiro jiaby. A mbola mizaha karakory ino aviany ino problème ny délestage, mizaha triniky izy. Misy ro gendarme, misy lehibe ny force, misy nangalatra gasoil, magnano trafic ny gasoil, tsy mampandeha groupe, amegna gasoil maloto amizay roboka groupe ao Antananarivo ao. Sur six, araiky mandeha. A raha jiaby zany nataonareo trafic ne, raha jiaby nataonareo trafic. Fa ah, zay mila andeha amy la Russie, andeha amy la Russie nao de la Russie fa mijaly. Oh, tsy hainy karakory azahoany la guerre contre l'Ukraine izy amizay avo sanction. Anao andeha amy la Russie anao, atsika fa tsisy pétrole, nagnino tsy zavanareo karakory fomba azahoantsika pétrole? Ino volamenatsika jiaby io tsy au lieu que izy alefanareo Dubai, alefanareo asitisitriky, nagnino tsy aboakanareo vahoaka ty volamenatsika e? Ty firy taony volamenatsika? Atsika koa misy volamena, atsika mahazo vola fo, atsika mahazo vola fo. Volaniko aminareo zay, raha jiaby zegny sur place ne, raha jiaby sur place amitsika ao raha zegny. Fa tsika ankadalendreo aloha mila miady anareo, mila miady ampiadivindreo ne tsika. Za tsy ary mivolagna aminareo fa ah, za tsy tia Ravalomanana, haiko Ravalomanana nagnano, mais misy erreur nataony ndre izy fo nahay. Ah e, misy erreur nataoko e. Fa izy io izy fa mia ma fa micommence izy micommence jiaby, micommence. Nareo volagna fa Gasikara iny tsy micommence, anareo volagna fa cité iny tsy micommence, olo jiaby zay fa micommence. Ireo jiaby fa ny nabelandreo place, tak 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 tak, olo jiaby midriky napetrapetraka andreo ty agnampy za lera za magnano élection ty, agnampy za ty ministre ty, ministre ny tsy maintsy agnampy Andry Rajoely. Misy anareo volagna fa Andry Rajoely fa nefa ninazy he io tegna dangereux amizay io, tegna dangereux. Nareo zao mivolagna fa milliard anazy mbola mitorona fo, io tegna dangereux izy. Possible zao mandefa olonazy amezany vola ireo zatra mangalatra azondreo élection, olonazy magnampody Andry Rajoely, olonazy fo magnampody Andry Rajoely. Nareo ma karakory? Nareo volagna fa nefa n'Andry Rajoely ireo magnasary manginy io, reo ne mbola magnano fo. Nagnino camion ny Ravatomanga mbola mandeha fo, mbola miasa fo? Nagnino mandeha fo? Nagnino volamena mbola mandeha fo Ambilobe ao? A magnasary sasany, magnasary mandeha Russie, sasany mandeha mizaha la France, sasany mandeha mizaha Allemagne, sasany mandeha tsisy hainareo raha ataonareo. A mila aboaka vahoaka fa anareo mandeha mizaha ty, anareo mandeha mizaha ty, on s'en fout de ça, putain, on s'en fout. Raha tadiavintsika, firy taona le disitrika anao, firy nampidiriky ta, firy tourisme isokafanareo, vol international jiaby, ambilà touriste mahavy, ajotsoanareo prix ny billet d'avion. A ambilà tourisme jiaby, non seulement restaurant mampidriky vola i, comment dire ça, hôtel mampidriky vola, le artisanat mampidriky vola. A zeny mampidriky vola fa tsy magnasary mivolagna andeha za Russie. Le temps que anareo mandeha mizaha Russie agny fa very vola anareo, fa very vola. Sokafanareo vol intérieur, vol extérieur jiaby, international. A aboanareo Diego Réunion, ataova trois quatre fois par jour s'il faut, ataova ambanimbany prix karaha zegny koa Nosy Be, sokafa raha jiaby. Vous allez voir si vous allez pas gagner de l'argent. Ha raha fa misy amitsika ao raha zegny tsy amboarigny, raha fa misy eo. Quitte aller louer des avions madinika ATR madinika aby io, aleo louenareo, on s'en fout, on s'en fout, mais ampidirinareo vola haiko nefa nividena Andry Rajoely la caisse de l'État io, tsy nividena io fô ireo samby ireo ao fô. Volaniko aminareo zay, ireo samby ireo fô, tant que tsisy proposition, volaniko aminareo, des vraies propositions io, tsika tsy tafiboaka. Volaniko aminareo zay, io tsy tafiboaka atsika tant que ireo député by mbola mivolagna fa atao karaha ty. Non, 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 apitsanareo décentralisation durant le 2 ans io, tsika mizaha ty raha tsy mety e, idiovigny liste électorale jiaby, mimpody à l'école tsaiky jiaby, raha jiaby amboarinareo io. Tsy mila le vola mila mino, non, ambila olo miasa port io mampidiky vola amitsika. Ohatrino atsika Diego par exemple, atsika Tamatave par exemple, Nosy par exemple, la vanille zio, la saison de letchi. Ah, anareo ohatrino kilo letchi eto à La Réunion? 15 euros. Ah, donc arrêtez, arrêtez un peu vos conneries. Ah, letchi boka amitsika agny alefa La Réunion ety, au lieu que reo magnano 15 euros, tsika vangotsika même pas 5 euros, atsika fa mahazo ety, atsika fa mahazo ety. Ah, za zala tsy mahay magnano politique, mivolaniko aminareo, fa za zala fa mandinika e. Za boka resaka stratégie fô ino raha idiram-bola malaky atsika zao, fa sahirana ny videndreo compte jiaby, ny videndreo compte jiaby. Arretenareo aia nataondreo volamena jiaby igny, aia olo araiky fo miasa hitako a ministre de la Justice fa ny resoa izy, elle est partout, elle est partout. Après les quatre autres militaires là avec miaraka amin'ny colonel Michael, ah, bien sûr, le général chef d'état-major des armées, ça c'est voilà, igny hitanareo fa manginy izy, manginy izy, fa raha jiaby petrapetraka, raha jiaby zegny atao hoe maramila. Haiko ny fédéralisme koa ny solution, mon frère, haiko koa raha jiaby zegny e, fa ny anty agnatin'ny transition, volaniko, une solution malaky, volaniko aminareo zegny, apitranareo décentralisation effectif, mora ane zegny io. Tsy mila io, tsy mila élection io, tsy mila ireo député fo mivolagna raha zegny io. Amizay apetsaka chef de province, apetsaka chef de province io, tsika mizaha durant le 2 ans ino fay agnatin'ny raha zegny, ino nampatsara izy. A en plus moramora asan'ny colonel Michael ne, parce que il va désigner, il va dire: ataova ty, tu as une mission anao amboarinao pont Mahavavy, exemple. Volaniko aminareo ino raha nampiady olo e, zava moyen de tous les moyens, zahava ino naviany délestage ty. A exemple Diego, amboara raffinerie s'il faut, indao mizava, indao magnano tsy haiko aia, indao mirody agny azahoagna vola. A raha jiaby zegny koa mipetraka amy place. Ha, justement moka vol zava Maurice, Maurice, volaniko aminareo, firy aller retour Maurice eto La Réunion Maurice? Firy? Or que tanàna madiniky nintsika agny, tanàna be karaha antsika io, atsika tsy mavita. Or que nareo soi disant mahay magnano politique, mahay magnano politique, politique nareo politique ny alitra, politique ny alitra fo. Isaka olo miditsika ao nagnano affaire maloto e, fa niditsika affaire tamin'ny Ravatomanga ty, fa niditsika affaire tamin'ny Bois de Rose ty, fa niditsika affaire alitra volamena ty, affaire ny CNaPS ty, affaire jiaby fa maloto, mbola mipody eo fo, jiaby fa maloto. Après amizay ireo jeune aby io, reo manam-pahaizana tsy mety miditsika, fôtony andeha hiditsika ao mila vola, mila vola, il faut que caution apetrany milliard io izy mavita miditsika ao, soit babanazy généraly, soit ministre misefosefo ao agnaty ao. Mais anao tia hagnano raha agnamboatra Madagasikara, anao tsy mavita, anao tsy mavita, fôtony déjà anao au départ anao fa kamboty, tsisy vola, tsisy vola anao. Donc c'est pas une solution raha zegny. Ambila olo jiaby misy la chance, ambila olo jiaby la chance nazy. A anareo magnano concours atao international zegny a, satria agny aloha aty misy place ty ty aloha anao zanaka zanaka général igny avy ke ty anao placenao ty. A misy bourse zegny anao, a misy mahay agny atsimo agny, aha, ito eto fôtony zanaka ministre ty mila mandeha agny. Non, c'est pas comme ça, volaniko. Donne à César ce qui appartient à César. Ha, olo koa mavita. Donne une chance. Zay le volaniko, za fa tsy matoky reo volaniko zay, tegna fa tsy matoky. Olo atokisana mbola amezagna pression, zay le volaniko. Za matoky colonel Mickaël 100%, za matoky izy à 100%. Fôtony haiko izy tsy nagnano promesse, izy tsy nagnano promesse tamin'olo fa atao ty, atao ty, izy regninareo fa niaretegna ty, ah niaretegna ty, izy c'est parce que izy na nivolagna anao Fanirisoa, anao ministre de la justice, la seule personne que olo ny désigné ny colonel Mickaël, olo farany miasa, olo farany miasa, tsisy oeraoera. Hitanao za gauche à droite, le sasany za mbola tsy nikireniko, za mbola tsy nikireniko asan'ny ministre sasany aby io a, mbola tsy niky nahita solution izy resaka délestage. Tsy zegny amizay volagno ampitsanareo décentralisation, ambilà chef de province andeha hizaha izy, ambilà chef de province andeha Montpellier, andeha à Russie izy, andeha mitady zay tany ahitany a, soit ambila ireo ingénieur atsika ao fo ka ietsika ro amy courant oh, zay mila électricité karakory, ino matériel tadiavinao, ataova raffinerie, ataova barrage, ataova panneau solaire, zay mila raha zegny amboara a, amboara, ataova barrage. Atsika ma tsisy rano, tsisy rivière a, tsy mahavita magnano barrage atsika a, atsika ao tsisy ingénieur magnamboatra pont mahavavy. Ino fasany secret teo? Secret tsy mahay misody fer, tsy mahay misody raha jiaby. C'est juste qu'on nous a franchement, c'est grave, grave raha mandalo ao volaniko, tegna grave raha jiaby zay misy amitsika. Nareo volagna ke secret tsisy asa, ameza asa secret, même secret mahavita magnamboatra barrage zegny a, atsika tsy mahavita magnano forage. Oh, misy olo mahavita magnano forage, iry Gislaine, iry azao firy magnano forage ao, surtout Diego Suarez zao, ameza reo magnano izy. Anareo mila rano ke a, anareo mila jiro, amboarinareo barrage volaniko aminao, amboarinareo raffinerie, raha jiaby matière première misy amitsika ao, matière première misy amitsika ao. Vola hazo ela vola ela azonareo indao vangia machine agny a, tracteur vangianareo, ambilà olo mamboly vary, nareo mitady vary ke, vangianareo tracteur, ameza olo. Tiako volagna colonel Mickaël, za tsy agnamenareo hanigny, za tsy agnamenareo, za agnamenareo asa volagniny, za agnamenareo asa. Mbola tsy tianareo koa zay sa nareo miambigny Andry Rajoely ho avy andeha agnamianareo vary kapoaka araiky en t-shirt, avako amizay jiron'akoho. Ah non. Voilà. Même si c'était état unitaire, mais au moins décentralisation ndraiky, tu vois. Zegny izy en 2010 nagnino tsy ampodindreo igny? Un système de collectif territorial décentralisé. Io le vrai, io izy amizay tsara amboarindreo tsara. Atsika de kadalaindreo amizay. Fôtony ataondreo agnaty eo, c'est le texte suprême établit que la République Madagascar est un état unitaire reposant sur un système collectif territorial décentralisé. Ampodianinareo igny. Hein? Azo tsy magnaraka izy io. Ça, c'est le vrai constitution raiky 2010 io ne. Constitution navy boaka agny. C'est des constitutions de consensus, fôtony anareo miady tsy mahay, comment dire ça? Atsika tsy mahay fagnaraka boaka atsika gasy. Jalousie, mila mihina fo araiky ty. Justement, appliquenareo lalàgna, ino ilaigna député? Ino ilaigna député? Za tsy andeha kapokapoko volaniko zay. Fôtony alohany za volaniko. Donc atsika ty ne misy solution volaniko. Nagnino mba tsy apetsaka marigny décentralisation ty? De za constitution. Ino nampiady Didier Ratsiraka taloha niaraka Zafy Albert? Resaka décentralisation ty fô. Nagnino tsy apetsaka anareo amizay boka izy io? Apetraha. Izy koa tsy apetsaka anareo, nareo miala direct anareo. Franchement, vous ne servez à rien. Izy koa tsy apetsaka anareo, ça veut dire que on n'a pas besoin de vous. Vous ne servez à rien. Mandany volan'ny vahoaka anareo, mipetraka amin'ny Assemblée nationale manangan-tagnana, manangan-tagnana, manangan-tagnana a! Ndeha olo apetraka anareo ministre fo tsy hainareo azao ministre ty e, aleo ataova signature eo. Raha zegny anareo fo mamosa eto amizay. Hay, zo koa tsy hainay hay zalah. Ke anao magnano signature fo. Dikan'izegny anao miambigny katikatinao, miambigny privilège-nao, mais tsisy raha jirenao fo eto à Madagascar. Comme la plupart anareo jiaby nitondra tô tsisy raha jirenareo à Madagascar. Anareo amizay mivolagna ha anao nandeha tany France anao tsy tia tanindrazagna, anareo mba very jery volagniko. Anareo mba very jery. Adala ke za ndeha vonianareo za hipetraka eo fa za hizanareo fô za misy moyen mandeha andeha zahako ataonareo traitre za anareo le traitre azova nareo azova mangalatra azy io hangalarinareo fanagnana Madagascar jiaby alefanareo Dubai volamena jiaby alefanareo jiaby anareo magnamboatra tragno any Suisse or que zay aty magnamboatra tragno Madagascar zay tsisy tragno aty a ary zay tsy mila tragno aty azova amitsika amizay le traitre a. Anareo le traitre! Anareo mandafo tanindrazagna! An! Na zay vidéo naka e, franchement apitranareo marigny le la décentralisation. Zegny fo raha haiko aminareo. Zegny fo apitranareo décentralisation au moins atsika mizaha. Io tsy avian'ny ady zegny. Io amizay avec le temps, avec le temps Eo tsika mizaha ah, atao de état fédéral, atao état fédéral, zay mahatsara Madagascar. Raha tadiavintsika eto koa ny hampatsara tanindrazana antsika e. Antegna fa malahelo isan'andro, antegna fa tsy mandry aza la ino koa raha Madagascar. Azovy koa nangalatra, hay azovy koa nilefa Maurice agny e, tsisy papier, azovy nandeha Comores tsisy papier. Milefa jaly olo ô. Ka zegny amizay olo ataonareo traitre, izy nandeha nilefa jaly, le problème anareo jalousie nareo fôtony anareo tsisy comment tsy nahita moyen nandeha, firy olo mamono tegna, misy araiky bôka ao pendant au moins presque un an za ampidiry amy légion mon frère e, za ampidiry amy légion, volaniko mbola tsy mety légion zio volaniko fa sarosarotro izy io, misy raha mandalo sarosarotro légion, magnasarotsara koragna, tato ho ato amizay ino raha volagniny taminaka, ha anao traitre bôka anao nagnano maramila en France, de za tsy haiko raha volaniko, tsy haiko raha volaniko, raha zegny message ô ty aboakako izy fa bon ambilà fô volaniko je suis pas comme ça, ah je suis pas comme ça volaniko, ataony traitre amizay, io ma traitre ma ray aman-drenintsika jiaby nagnano la guerre niaraka la France igny traitre, ils avaient pas le choix, ils avaient pas le choix, niany antsika magname tsigny la France ah, amezantsika tsigny koa basy le ray aman-drenintsika nandeha niady niaraka tamy la France, nagnino reo tsy namono tegna, ireo koa namono tegna anao tsy velogno bôka mon frère. Na ireo tsy nandeha namono tegna, ireo forcegna nandeha. Ny an'ity la France nivolagna taminaka avy aty anao mangala zonao, avy aty anao amaizagna mangala zonao. Ino zonaka? Aleo anao mandeha mamono tegna, volagniny mandeha miady agny en Afghanistan. Aleo volagniko tsy magnino zegny. Ray aman-dreny koa fa nalefanareo tamin'ny Indochine, nalefanareo en Allemagne, nalefanareo tany jiaby. Hein? Ireo tsy natoka e, nagnino za ho faty? Lôsy za. Ny an'ity ny hohaniko raha nale raha jiaby nalain'i la France tao nampodiny eto za mihina izy zegny za olo tsy tia tanindrazana za mihina izy amizay izy io izy koa ndraiky anareo jaloux isaka ha la France, la France non atsika atsika volagna ino accord nataonareo an anareo nandeha Russie nagnino tsy volagninareo ty accord Ty accord nazy nandeha tany Allemagne anareo ah na nizaha ambassadeur allemand anareo nagnino tsy volagninareo ty accord nay nizaha ambassade de France anareo nagnino tsy volagninareo ty accord nazonay ah misy raha boka tsy azoko anareo mivolagna ha zay tsy tia la France maramila anareo formé ny la France maramila anareo formé ny la France dikan'izay nisy accord la France mba nandeha avy tao forcé la France zay tsy avy ao izy ko tsy mahazo visa tsisy taratasy nisignavanareo nisignavanareo taratasy niany izy eo tsy nafoaka izy ok zavanareo accord hafa mandehana amy Russie anareo izy koa tianareo soit mandehana amy américain mandehana amy Turquie mandehana zay fôtony atsika bôka zatra magnano mendiant eo amizay vola azonareo angalarinareo ataonareo agnatin'ny compte vorondolonareo. Io amizay ataonareo fa ha la France fo afarany raha jiaby, la Russie fo afarany raha jiaby, or que tsika toetsaintsika ratsy, toetsaintsika ratsy. Tsy dininareo fa isaka olo nangalatra ao en France, nagnano propagande, nagnano nitondra atao, nefa ndreo magnasary la France, magnano exil ro en France, mipetraka tsara, no reloger ro. Dinianareo amizay baka, dinianareo ino antony zegny, ino antony zegny. Ah non, franchement za, non, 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 za fa tsisy olo atokisako, sérieusement. Apitranareo décentralisation, tout simplement. Ataovanareo décentralisation dans le 2 ans io, tsika mizaha ino fay fôtiny. Pendant 4 ans, 5 ans, 16 ans, 60 ans anareo nagnano état central fo, tsisy raha nanjary. Ny anty zay mangataka 2 ans, 2 ans, dans le 2 ans agnatin'ny transition, normalement tsisy élection zay. Apitsaha colonel Michael, apitsaha province, chef de province, décentralisation, amaiza directif ro mission nao développer, je sais pas, Masambava, Tuléara, Tananarivo, développer nao ty, tu vois, point à atteindre, taf objectif ty. Ah, ambela amizay tsy navita anao, au bout de 4 mois aboaza ino proposition anao. Tsisy proposition anao, allo, dégage anao. Ah oui, dégage anao. Pendant ce temps là olo jiaby fa mibiaby alohatsika hagnano proposition. Ireo jiaby agnatin'ny l'école, université ao e, za zala misy ty e, ty karaha ty azahoako resaka électricité ty, za misy ty proposition naka ty, vola tokony ho antsika amy raha ty, a ty proposition naka, allo, amboarinareo raffinerie eto, amboarinareo raffinerie eto. Olo jiaby amizay ampianarigny, tout le monde va e, gasy jiaby amizay ivony ha Secrène mahavita pont. Volaniko aminareo zegny, allo, Secrène, aboa proposition nao ta au lieu que andeha hitady colas ino. Atsika koa misy ingénieur e, atsika ne misy ingénieur, pourquoi vous donnez pas la chance, au lieu que anareo magnefa directeur ny Jirama des milliards, des milliards, directeur ny Air Mad, poteny Air Mad, milliard milliard andeha ifenareo, Jirama milliard milliard andeha ifenareo? Mais vous, c'est quoi ça, hein? C'est quoi ça? Mila miambigny israélien fôtiny, israélien camaradiny ty a, mila miambigny ty fôtiny nagnefa vola izy ampilaza, or que izy mihina vola a. Donc zay volaniko aminareo, apitranareo décentralisation, soit province autonome, comme vous voulez, mais volaiza amin'ny état central pendant la transition, 2 ans de transition io apitranareo zegny. Anareo député, volaniko zegny, anareo député zegny, apitranareo zegny. Non seulement maivaivagna asan'ny colonel Michael amizegny, maivaivagna asan'ny sasany samby olo amizay micalcule aia azao raha zegny tsy mampiady olo. Volaiza mivolagna fa mampiady olo, anao magnamia proposition ke mampiady olo zegny da zay vidéo tsika. J'espère c'est écouté. Décentralisation finaka, soit province autonome, comme vous voulez. Haiko état fédéral mbola tsy mety apetsaka tout de suite dans les 2 ans, donc ataovy maivakivagna, on va aller crescendo, on va aller crescendo, petit à petit l'oiseau fait son nid. Volaniko aminareo zegny, on va aller tout doucement, apitsanareo raha jiaby, fôtony raha nataontsika jiaby tsisy raha manjary. Zava aia place tsika zio, place tsika maty, atsika miady. Ah, il faut pas que les générations Z là retournent dans les rues. Io volaniko aminareo, izy koa mavy coup d'état io lombolombony araiky teo io, volaniko io lombolombony. Donc ambila olo jiaby ampiasagna, olo jiaby. Non seulement vous allez créer des emplois amy proposition naka zay, vous allez créer des emplois ary anareo ampidy client, tu vois, que ce soit restaurant, volaniko aminareo zegny, que ce soit hôtel, que ce soit à l'aéroport. Ah, sokafinareo jiaby aéroport international, volaniko zegny, sokafinareo. Petite ATR sokafinareo, apitsanareo décentralisation raha zegny, la vraie constitution de 2010 fa zegny agnatinao décentralisation. Constitution andesinareo jiaby zegny, constitution de consensus, tsisy araiky valable. Raha zegny ianareo député, raha zegny agnaty internet, raha jiaby raha volaniko aminareo zegny. Respecter la vraie constitution. Ah, zegny tokony hainy anareo mahay lalàgna, anareo député, nareo nianatra boka, anareo tsy avoafidy amy vola volagninareo zegny. Aboa lohanareo matanjaka io, tu vois, aboa amizay fa anareo miasa ao agnatin'ny Assemblée nationale. Izy koa tsy vitanareo zegny, ravagninareo Assemblée nationale basy. Izy koa tsy nahazonareo nagnapetsaka décentralisation zegny anareo député, ravagninareo Assemblée nationale, fôtony tsisy dikany Assemblée nationale zegny. Ambila tsisy député zegny ao. Ah? Zay volako, ireo mi-voyage fo. Ireo mi-voyage, voyage aty, voyage aty, tsy hainao raha nataonao tagny. Tsisy olo mivola, ino mba raha nataonao tagny, ah mangigny. Ah, ah za nandeha tao Russie, zegny proposition, aia, aia, aia énergie. Olo misy manam-bola koa zegny. Za zio matoky anareo mivolagna, ah, la Chine, oh, amboarinao pont naka. Io 48 heures vita la Chine magnano pont mahavavy io. Le la Chine mahavita magnano hôpital en espace de 24 heures ke. Tamin'ny coronavirus igny, en espace de combien de reo navita raha. Ah? Donc, zegny proposition naka e. Décentralisation. Il n'y a pas d'autre solution, volaniko aminareo. Ok, merci à tous d'avoir regardé, d'avoir partagé. Merci.